maro no mahafantatra amin'ny mazanaka ny vavin'ny paster faly. Matsiaro mitahian'Andriamanitra manokana satria ny lehibe ao anatin'ny tokantrano kristiana. Hatramin'ny fahakeloko dia nitaizany ray aman-dreniko avy amin'ny fampianarana sy ny fahendrena avy amin'ny baiboly. Mbola kely dia efa nahafantatra zavatra maro momban'Andriamanitra, ary noho izany fahalalana nananako izany dia efa afaka nanavaka ny ratsy sy ny tsara. Ary tena sarotina na tamin'ny tenako manokana na tamin'ny hafa ny amin'ny fanaovana ny marina, satria ireo mpamandreniko dia nampianatra sy nitaizany hatrany ny hanao mandrakariva ny sitrapon'Andriamanitra, eny fa dia sarotra azy. Ka zaza feno hafaliana sy ravoravo lalandava satria feno ny fitiavan'i Jesosy. Rehefa nilehibe amin'izay dia nanomboka nananamana, arakaraka ny nakikizako ireo naman'ireo dia vao maika nananlavitra n'Andriamanitra. Lasa naka ny toeran'Andriamanitra tatam-boky ireo naman'ireo, ka nanao izay rehetra nataoko mba hahazoana sitraka amin'izareo. Ka lasa niala tamin'ny fampianarana izay nitaizana ka ny mampifaly ireo namako lasa zava-dehibe indrindra ho ahy teo amin'ny fiainako. Naseho izaroana ny zavatra nofo sy izay misy eto amin'izao tontolo izao, ary navelako izareo mitarika sy mimpianatra ireo zavatra izay tsy mieritreretiko atao mihitsy akory eo amin'ny fiainako. Tamin'izany anefa dia fantatro fa tsy mety ny zavatra nataoko, ka mbola nanohina na izany satria tena tiny sy eken'izao tontolo izao. Ary hatrany nanomboaka miaina ho an'izao tontolo izao dia lasa natsiaro fambanganana ao taty anatiko, ary ireo zavatra izay azoko avy amin'izao tontolo izao sy ny filanofo dia tsy misy mitondra fahafampo ho ahy na kely azy. Fa tsy natsapa ilay fifaliana izay nananako taloha intsony, ohatran'ireny hoe misy mpangabe ireny taty anatin'ny foko izay miandry ho fenoina, kanefitra fa ny lalana ahatonga hanana fahafampo indray dia raha manova ny maha-izy azy ahy. Ka lasa nifantoka bebe kokoa tamin'ny tenako, ary nanomboka nanana tsy fatokisana tena bebe. Tsy tiako mihitsy ny tenako, ka tsy mankasitraka ny fomba namoman'Andriamanitra ary lasa nialina anireva vavy mihitsy azy satria toy zareo foana ny hitan'olona tsara tarehy. Ka izany fankalala rehetra sy fialina izany nameny foko, ka niezaka ny hanovy ny endrika, satria nihevitra fa izany no hahatonga ahy indray ho lasa falifaly. Kanefa vao maika ny fanohitra amin'izany nitsapako, tsy nitafa-po tamin'ny tenako mihitsy fa arakaraka ny jereviko ny tenako vao maika hitako avokoa ireo ratsy tiako amiko rehetra. Ka na impira nanandrana naneva ny tenako dia tsy nitafa-po mihitsy. Tsy afaka manome fahafampo ho ahy izao tontolo izao, ary fanatsarako ny endriko ivelany dia tsy nahafa-po ahy ihany koa. Ka na inona ataoko dia natsapa ny fambanganana hatrany tantanatiko. Tena very tanteraka ary naina tao anatin'ny botibota maro, ka nanao zavatra tombosoa ny tenako fotsiny liba tao anatin'ny fahafinaritanin'izao tontolo izao. Ka nandeha araka ny tanofoko, ka
miala tanteraka ny fitiavako n'Andriamanitra. Indray hariva dia nisy olombe ary tena natohatra na elan'ny trotro mafy be ary mihevitra mihitsy aza fa tonga ny varaandro ary faty taoko dia fantatry fa tsy mbola vovonjy aho ka raha maty aho dia any amin'ny Eloisia. Ka tamin'iny aliny dia ny vavaka nangataka famonjeny tamin'Andriamanitra ary nanapa-kevitra fa handray ny famonjeny. Mbola neny tao anatin'ny fahotako ihany nefa ary tsy mihevitra ny mpavelively. Mireseko lahatra fotsiny ny tenako hoe efa kristiana satria fantatro fa efa maty ho ahy Jesosy fa mbola lanohy miaino ny fiainako ho an'izao tontolo izao sy ho an'ny tenako manokiny ihany. Indray andro aho raha ampijerevan'ireo video monitara amin'ny telefonako dia tafijanona tamin'ny toriteny kely iray dia miteny hoe na ny devoly azy dia mihinan'Andriamanitra. Taoriana nijerevako ilay video dia tsapoko nisy fandreseny-davitra tato anatiko ary tonga saina fa mitovy amin'ireo devoly. Laza fa mahafantatra an'Andriamanitra kanefa miaino ho an'ny tenako sy ho an'izao tontolo izao ny fiainako fa tsy ho an'Andriamanitra. Tena nasikafan'Andriamanitra ny maso ary natonga saina izy fa izany olona ary tsy hoe kristiana izany dia olona izay miaino ny fiainany ho an'Andriamanitra ary olona mandany ny filanofo ary miala amin'ny fanao izao tontolo izao. Tonga saina fa ny andro mpianaka hatramin'izay dia nanaovako zavatra ho an'ny tenako fotsiny ihany. Ka ny aliny dia natohitro mako ny fiainako an'i Kristy aho. Tsy dia hiaino ny fiainako ho an'ny tenako intsony na ho an'izao tontolo izao fa tia hankatoy sy hiaino an'i Kristy. Ny Romana 8:24 dia miteny hoe aza manaraka ny fanahy izao tontolo izao fa mivary ny fanomezana amin'ny taranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Ny antom-pisian'ny fiainako eto an-tany dia ny hanome voninahitra an'Andriamanitra ary mizary ny fitiavany amin'ny hafa. Eny fa na dia atao namonjeny ahy izy dia mbola latsako ao anatin'ny fahotany ihany aho kanefa fantatro fa maneho ny aso antoky Andriamanitra ary maneho manamasina izy. Koa ankehitriny dia mijoro eto alohanareo aho maneho ny fankatoavan'ny tompoko sy mpamonjika amin'ny alalan'ny batisa. Tamin'ireo fampianarana izay noraisiko sy tamin'ireo fiainana izay nandalo fako dia resy lahatra fa ny manome ny fiainana ho an'i Kristy ho safidy tsara indrindra amin'ny fiainana. Ilay lavaka sy fambangana izay nisy taty anaty dia efa afeno ankehitriny ka ny fifaliana ho laizaiko